Miarabana ny tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao ny sarany avy amin'ny zana-bolana. Misy indray ny fandalovana rindrao nato atsimon'ny Madagasikara bokany dia niverina maimaina ny andro tamin'ity an'ity manevana nosy ankoatry ny tapany avaratra atsinanan'ny Madagasikara iny mbola mitoy izay hatramin'ny rapitso anoany fa ny zoma sy ny sabotsy kosa indray dia miverina mahazo toerana indray ny avaratra aza bokany dia miverina ihany koa ny orana sy ny heritrandro any inany atsinanan'ny Madagasikara. Ny maripana ihany koa mifandraikan'izay manomboka hidina tsikelikely indray ny maripana any amin'ny tapany atsin'ny Madagasikara iny manomboka ny zoma fa hitatra tsikelikely ho an'ny avoatany zay sy ny ilany atsinanan'ny Madagasikara iny amin'ny sabotsy anoany. Ny toetrandrontsika roa ny rapiso vao maraina dia mety hisy hatrany zavona ho ana faritra sasany amin'ny avoatany indrindrindrindra moa zany faritra manakaiky tendrombohitra ny faritra Beala ihany koa mety miaina an'izay zavona izay misy ny orana malefaka ho an'ny faritra Zavasy ny any amin'ny faritra Analandroa fa mandraona ny andro ho an'ny tendrony atsin'ny Madagasikara ho an'ny morotsiraky ny faritra Atsimo-andrefana sy ny faritra Anosy ary Andohy no ahitana an'izay. Ny ambiny kosa dia maina tanteraka raha ny piso tolakandro mbola misy hatrany ny orana ho an'ny faritra Zavasy Analandroa fa mety hitrangana tanindrazona ihany koa ny morotsiraky ny faritra Anosy sy ny any amin'ny faritra Andohy. Ny ambiny dia maina tanteraka ny andro raha ny maripana voavinavina ho an'izay rapitso izay 10 degré ka hatramin'ny 13 degré ny ambany indrindra hitantsika amin'ny avoatany zay ary manodidina ny 13 degré celsius kosa ny ambony indrindra ho an'ny avoatany hatrany. Ny any amin'ny morotsiraka atsinanana kosa dia eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 18 degré celsius eo torak'izay koa ny any amin'ny tapany atsimo andrefana ny nosy fa ny any amin'ny tapany avaratra andrefana kosa dia manodidina ny 2.30 ka hatramin'ny 4.30 degré celsius ny maripana voavinavina amin'izay rapitso izay ho an'ny andro ny zoma dia mbola mety hisy hatrany ny zavona ho an'ny avoatany amin'ny vao maraina be fa ny tapakandro hariva kosa manomboka mazivana ny orana malefaka ho an'ny morotsiraky ny faritra Vatovavy Fitonany ny any atsimo atsinanana mandraona mety arahineriky zay ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra Moromalema tsy hatrambony ary ny any amin'ny faritry Orombe mety mbola hisy ihany koa ny tanindrazona hitantsika any amin'ny morotsiraky ny faritra Anosy sy ny any amin'ny faritra Andohy. Ny ambiny moa zany dia anjakany masoandro tanteraka ary ny maripana mifandraiky amin'izay ho an'ny zoma dia milatsaka hatrany amin'ny 12 degré celsius ny ambony indrindra ho an'ny avoatany ary mety tafidina hatrany amin'ny 19 degré celsius kosa ny any amin'ny morotsiraky ny faritry Taolanaro iny na ny faritra Anosy. Ny ambiny tsy dia misy loatra ny fiovana goavana amin'izay maripana izay. Ny andro ny sabotsy manomboka mazivana amin'ny morotsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo ny orana terak'ilay avaratra aza izay miatoato hatrany moa zany araky ny efa mahazatra antsika ihany koa ny ilany atsinanan'ny avoatany dia mandraona mety ho araina hetika mandritry ny tontolon'ny andro ary ny ilany andrefana kosa dia ny masoandro no mibahatoerana amin'ny ankapobeny. Ny maripana voavinavina amin'izay andro ny sabotsy izay tafidina hatramin'ny 20 degré celsius raha ny fomba na ho an'ny maripana ho an'ny avoatany. Ny ilany atsinanana kosa dia manodidina ny 17 degré celsius ny maripana torak'izay ny any amin'ny tapany atsimo andrefan'ny Madagasikara ny any avaratra andrefana moa dia mbola mahatratra hatrany amin'ny 13 degré celsius ny morotsiraky Beny sy ny atotanin'ny faritra Betsiboka. Izay ny météo antsika tamin'ity an'ity raha pisindray fotoana manaraka velomana.